Record FM manolotra anao izao. Ody mahery. Ody mahery. Nosoratan'i Asedimika Ilitsidika. Lila, Ralala, Anjariliva, Mponina ary Liva no hanome aina ny tantara. Mandray feo sy manatontosa Deez. Ody mahery. Ody mahery. Matsaka ve ry kiala Mevatiana a? Oy! Soa tena fa niantso, midina aloha ety dia mba atataovy ahy e! Rano iray siny koa ve dia tsy zaka e! Ssy! Ao fa tsss! Misaotra akia! Avy any an-tsena izany ndry io? Hitandria amin'izao ko! Sady nahita zava-baovao be dia be aho an! Izany an! Dia inona avy akia ny ao anatin'ny haron-dry ao ry volana? Humm kojakoja ilaina mandritry ny herinandro e! Dia akanjo hitako mora teny dia masonjoany sy lokomena? Zany an! Ao eky mba jereko zany! Humm ka! Aleo rehefa any tanàna ka! Sady ndry koa mbola mitondra siny! Ao akia fa sady maka aina kely no mijery an'izany tsika sy ndry a! Oay e! Tsara tarehy kay ty zipo ty zany! Ohatr'inona zao ny vidianan-dry an'ity? Lafolafo ihany an! 1500! Ao akia mba andramako. Ao mba andramako ahosotra kely ity lokomenan-dry ity. Mba mbola koa ity ndry ity ka! Maninona izao raha mividy? Antsoy ary aho amin'ny heriny dia miaraka tsika sy ndry e! Fa tsara ve aloha le izy amin'ny molotro e? An? Ie, ary makà aloha ndry sisiny fa misy fiara miriorio be inty an! Hoy, ary toa mijanona ary ity? Manao ahoana nareo roa vavy? Azafady hoe, iza amin'ireto sampanana roa aloha ireto kay no aleha raha ho any Ambivitra? Le sampanana miakatra ramose a! Sady efa eo akaiky kely eo koa nge zany e! Zay ara mponina ao ko! Hay! Andeha ho any zany nareo zao? Ie! Midira ato anaty fiara fa lalana raisana nge zany e! Aa aleo zay hanitsy eto fa manalavi-dalana be raha hanaraka arabe ihany ko! Aza vendrana akia! Maninona e? Impiry hitaingina an'itony koa fa zaran-dry aza misy mitondra ko! Andao re fa tsy maninona e! Miakara e! Ndao ary ko! Tsara kosa izy izany ko! Sa ahoana ry volana? Hitako! Ary mbola tena ambanivohitra be mihitsy aty aminareo izany an! Ie! Fa inona no mahatonga anao hilaza an'izany kay ramose? Hum, tena mbola natoraly tsara mihitsy ka! Aty ve ho tonga ny fiara rehefa fahavaratra? Manahirana ihany aloha e! Raha izany teninao izany ange no dinihina dia hoe tsy mandroso mihitsy aty aminay e! Nefa lazaiko aminao fa aty aminay izao efa misy tobim-pahasalamana vao notokanina tamin'ny tapa-bolana. Izaho moa ry kala Mevatiana ô! Ie! Hay Mevatiana no anarany e! Ary ndry mba iza? Volana! Hay faly mahafantatra Mevatiana sy Volana ary aho e! Ny anarako indray Fetra. Dokotera avy any an-drenivohitra aho hanampy an'ireo dokotera miasa aty aminareo. Hipetraka aty aminay izany ianao? Hum. Dia faly mandray anao izany izahay dokotera a! Misaotra e! Ary tena mbola mandala ny soatoavina mihitsy nareo aty an! Fa ahoana? Hum, tia fivavahana na mbola tsy tonga any an-tanàna akory aho dia efa nahazo namana anankiroa be sahady. Ka tadiavinao hiavonavona indray ary ve izay e? Tsy izany kosa e! Any aminay mantsy an, tsy dia misy olona tia mifandray ohatranareo izao e! Izany soatoavina malagasy izany toa tsy fantatry ny olona intsony fa variana mirendrarendra avy any ivelany fotsiny. Misy ara ny teo vazaha mihitsy ange fa mihosotrosotra ny razana mena rehetra izao mba ho fotsy hoditra hono e! Avy eo nefa. Simba ny tarehy ka tsy maha te hijery intsony. Dia tsy handroso mihitsy kosa ve izany e? Tsy izany kosa e, mba mila lanjalanjaina e. Ny akanjon'ny tovovavy malagasy izao taloha tsy maintsy ambany lohalika, amin'izao fotoana anefa mila hiseho daholo izao tsy fampiseho rehetra izao. Fa izay ilay fandrosoana ko! Raha izany ary ny fandrosoana e, dia hatraiza ny faratampony tsy akanjo ny olona? Tena miaiky an'io aho dokotera a! Oy! Ry Andriakaky ô! Ajanony aloha, ajanony, ajanony mihitsy aloha! Fa misy inona? Fa misy inona? Ajanony hoa! Fa misy inona e? Andao aloha ny volana hiverina! Fa ahoana ry Mevatiana? Adino ange ry ty le siny e! Ndry koa tsy mieritreritra mihitsy ka! Ka raha tsy mieritreritra ve hahalala hoe adino le izy fa ndry koa zany. Dia ahoana izany? Andao aloha hiaraka. Ah ô ry izy roa vavy a! Za aloha tsy afaka hiverina any fa ny fiara tsy tafodina eto a! Alou zay ry vavy ny ndeha e! Mety efa sasa-miandry koa izay ny mpitsena anao. Eny ary e! Amin'ny manaraka indray! Mba andao re ry volana fa inona ihany ara mbola mampihanahana an-dry eo a! Ty koa tena tsy mahasosotra zao ny olona tokony mitaingina tomobile. Raiki-tapisaka tsy afaka an-tsaiko, ny endrikao soa ry meva lalaiko, babo ny fo ka tsy afa-miala, i meva tiana no mahalasa adala. Eh! Milay kosa izany a! Zay no teneniko rehefa hitako izy. He! Tsy hitako nefa izy. Hum! Tsy maintsy ho tia ahy ihany iny any amin'ny farany e! Toa hitako sahady ny fiainanay roa aoriana kely. Or le tsisy saina ity a! Ah! Ah! Ary tena tsy maheno mihitsy ange le laza be taitsofina io e! Hum, aleo fa hanatonako eny mihitsy dia ho kapohako amin'ity rotsa-kazo ity. Or le matory ihany ity aza! Tena ve tsy misikotra taitsofina sa hodian'ity tsenoana mihitsy aho e, an? Kay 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 kay. Maninona kosa ary raha tsy manao an'izao ry Neny Ranoro a! Eh, ka za hodianao marenina ka! Jereo ange ny sandriko. Raha tsy maratra mihitsy ny velesinao tamin'iny ratsana bararata iny e! Sao dia mba tsy rariny kosa ary? Ee, fa ny ataon'ity mba rariny? Maninona? Anarany fotsiny mba miandry omby fa jereo ange ny ombin'ity mampitondraka fotsiny ery anaty tany mangazoko ery e! Oay letia e! Ory le mazava a! Elah ty tena maditra mihitsy tokoa ka! Ery ny ahitra azo iraofana ka aty an-tanimanga azon'olona lehilahy no mitonatonana ah! Tena miala tsiny re ry Neny Ranoro ah! Eh za raha ny tia azy tsy ny karavasy iny no nivelesako an'ity teo fa mbola ty rotsa-kazo kely bararata kelikely tiako. Ao re fa eny an-tanimbolin'olon-kafa indray ny omby no asaiko mitondraka amin'ny manaraka e! Za aza mba ianaran'ity any ianiana ry laza a! Ka ny zanakao ihany koa ange no mahatonga an'izao e! Fa ny sain'ity ve efa misy fahavoazana mihitsy sa ahoana e? Inona koa izao no idiran'ny zanako amin'izany? He! Ka tena tiako anie Meva tiana zanakao iny ry Neny Ranoro e! Zany no mahatonga anah ho varimbariana ohatran'izao ko! Tia izao ve? Ntsy! K'raha tsy adala ikala Mevako. Olona ohatran'ity izao tsy mendrika ny ho vadin-janako mihitsy e! Oadray kosa! Fa ahoana e? Za sy kala meva ange ka mifanentana tsara mihitsy kosa e! Mifanentana tsara amin'ny ahoana? Hehe, samy tsara, samy tambanivohitra, samy mihinam-paraky ka inona ary no tsy mampifandanja anay amin'izany e? Eny e, izy aloha somary miavonavona izay saingy tsy tonga hiantso ny marina fa ny mpanota mba hibebaka ko. Eh se e, tsy handany andro hihaino rediredina adala eto aho fa aleo mandeha e. Ah, dia ahoana le resako teo k'lou? Mampitandrina tena mihitsy ary laza tsy hanadaladalan'iny zanako iny intsony an! Fa raha tratrako. Ka teren'ny fitiavana ko no. Hay, dia andramo ary. Andatsahako varatra tena fa andramo ange e! Raha mahay an'izany ve ianao tsy io tranonao tsy misy jiro io aloha no ampidirina herinaratra? Avereno kely ny vavan'ity! Ah, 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 ka. Ho hita tena tsara izany. Ah, ok, ok re. Hevero tena fa mivazivazy amin'ny tena aho mantsy. Tsy mahalala an-dRanoro angaha? Tena mba tsy vanona mihitsy koa akia izay nangalatra an'iny siny iny a! Siny adala tompoko. Dia inona izao izany no teneniko an'i neninay? Lazaina aminy ny marina fa ndry koa ohatry ny maninona? Ndry koa izany dia mora amin-dry ery ny miteny an'izany. Fa tsara kosa aloha ilay dokotera teo iny a! Fetra moa ny anarany e! Ramba an! Ny siny-ndry very aloha eritreretina fa aza lozana manonofy eto andro eo. Tsy hitan-dry ve hoe za foana no jerevany teo e? Ie, gaga izy ko. Ny lokomenan-dry midorehatra ery nefa miparaky tsy miala ao am-bava mihitsy. Oay marina afa-baraka. Aty koa ve rangahy ndry vao miteny an'izany, izao ny olona afa-baraka fotsiny. Ary nga ndry tsy hiditra aty an-trano e? Humm, aleo amin'ny manaraka fa ny andro efa hariva ka. Laza koa tsy hay hoe efa tonga any an-trano sa mbola any an-tsaha? Eny ary ko. Mampamangy ao amin'ny Neny Ranoro ao kia a! Iô! Neny ô! Neny ô! Aiza i Neny izany e? Aty an-dakozia aho retsy a! Etry! Fa nga tsy nandeha natsaka ny elan-dry teto e? Ka very ange ry Neny le siny e! Fa very ahoana? Hitan'i Neny le hoe le hoe dokotera vaovao nafarana avy any Antananarivo. Dia maninona? Hitanay sy Volana tary ambany avaratra hoa dia niaraka taminy nandeha fiara izay sy Volana dia adinoko le siny! Ndry ity tena ondrakondrafana mihitsy marina mafy. Eek inona tsony moa izany fa efa very iny. Dia mitandrema amin'ny sisa. Soa ihany fa nisy olona nankaody havandra teo dia hividianana siny izany. Sady siny efa arafesina be iny koa nge efa tokony ho soloina mihitsy e! Dia hono hoa akia, mba ohatrohatran'ny ahoana akia izany dokotera izany? Mbola tanora ve sa efa antitra? Oh, mbola tanora izy ka! Hay kosa! Ie, izy an, lavalava zarazara hoditra izay, tsaratsara fitsiky, tsaratsara fijery. Sady manana famataranandro izy ry Neny a! Dokadokafan-dry ery nge izy izany e! Tena tsara nge izany ry Neny e! Eek hitako ny very hatramin'ny siniko. Dia inona aloha no tokony hataoko ary e? Edrey! Fa nga latsa-pitiavana aminy sahady ty ndry e! Ka raha tsy tsipolitra retsiko. Neny koa izany! Nefa aleoko indray aloha mahita an-dry miaraka amin'izany toy izay le laza tsy hanin tsy haninona iny e! Lazana tahan'ny volana ve? Ee! Ntra, ataoko inona koa iny? Zay mihitsy, aza manaiky adalaina iny izany. Dia ahoana hoa le niresahako tamin'i Neny teo fa zlava resaka be. Ao, ao fa atoroko hevitra ndry. Tsy maintsy vadin-dry iny raha zay no tian-dry. Efa madio tsara avokoa izay ny efitrano fitsaboana rehetra ka. Ny lalantsara sisa dia mandeha mipamody amin'izay aho. Fa amin'ny firy koa ary izao no toa mbola tsy misy dokotera tonga mihitsy? Ny mpilahatra anefa ireto efa maromaro ihany. Odre! Fa tsy Mevatiana ve io mipetraka amin'ny seza lava io? Ee, aleo ampiresahana. Manahoana Mevatiana? Manahoana? Inona koa ny ataon'ity aty? Manaraka an-dry nge ahy e! Ntsa! Ze misy an-dry nge ry Meva de tiako hisy anah e! Angaha tsy tsapan-dry kosa zany e! Ntsa! Nifafa tranon'olona tao fa tsy be resaka eo e! Ohatry ny olona mitapitra. Za ange tsy miasa fa manao asa soa fotsiny ato e! Laza ange ry Meva tiana ka bandy milay e! Hehe! Tsy tandre amin'izao kosa ve e? Aa mialà ty eo anoloako eo fa manalokaloka fotsiny ka! Fa Meva tiana angaha marary? Sa inona nalehan-dry aty amin'ny dokotera aty? F'inona no idiranao amin'izany e? Ka za ange tia an-dry e! Tia an-dry za. Ah, ahoana moa le tononkalo? Mampitandrina farany an'ity ary Laza a! Ajanony kely mihitsy ity manadaladala anà ity. Sa te hahita ny herin'ny mamanay ity? I Neny Ranoro ve? Ie! Tsy mampiova ny fitiavako anao re izany e! Eny ary. Dia martioran'ny fitiavana aho izany ko! Mampalahelo ahy ity ianao. Za koa ary mba malahelo. Maninona ary ndry ity no tsy mety tia anah mihitsy e? Angaha izany azo terena e? Azafady aloha hamafako an'io fako ambaninao io ary e! Ary sao dia hitsikilokilo eo ity? Laza ndray kosa re tsy manao an'izany e! Humm, ny asa koa atao fa sao dia tsy mandray karama eo e! Efa hoe tsy mikarama izany aho hoa fa manao asa soa. Laza, rehefa voadio anao ny trano dia miakara any amin'ny dokotera Rindra maka ny karamanao a! Oadray, ry dokotera koa rangahy dia manao hainina be mihitsy ka! SR mpanao asa soa e! Mandrosoa mpanaraka ô! Manao ahoana Dokotera Fetra? Manao ahoana ndry? Salama fa misaotra e! K'inona no alehanao aty? Tsy aleonao mody? Ny marary mantsy no tokony ho atiako. Oay! Azafady fa lasalasa ny vavako e! Eo aloha e! Mazoto orana. Inona marary an-dry? Nga moa tsy tokony nareo no mahalala an'izany e! Ohatran'ny manahany ahy fotsiny ange Mevatiana izany e! Sa ny saina marary? Dokotera koa izany. Tsy izany fa naka kitay hoa za omaly hariva dia nenjera. Dia ohatran'ny marary izany ity tanako havia ity. Ka tokony ho any amin'ny mpanotra ange ndry izany fa tsy ho aty amin'ny dokotera e! Ka mandraiky marary mihitsy ange za e! Hay, ao ary e! Ao jerena. Sady angaha moa ny dokotera tsy mahay mitsabo ny aretin-drehetra e? Humm, tsy hitako loatra hoe inona no marary an-dry a! Mba ory kely moa ity tanako ity dokotera a! Hay, andraso vetivety ary e! Tena tsapako sambatsambatra ery aho vao mahita azy marina. Ary aiza ihany koa ary izy e? Za anefa ity efa mba maika orina. Iny kosa fa misokatra ny varavarana. Eh, mandrosoa ry Laza. Midongorona mafy mihitsy mantsy ity zazavavy ity ka izay mba mahay manotra ihany. Talentako mihitsy io ka. Ah, tonga ndry dia sitrana raha vao ataoko. Ka zao e, tsy aleo ve nareo mivoaka atsy avelany dia za handray olon-kafa? Ah, ndao ary ry Meva Tiana a, ndao andeha hivoaka. Ah, ok izao ihany ka. Ohatry ny tsy maninona indray aho. Tsy ataoko marary be ange fa ataoko le tena ao amin'ny antonony e. Fa ahoana e? Tsy azoko mihitsy ry Meva Tiana. Ah, ok izao ihany hoa. Ndry ity tena manelingelina mihitsy raha izany ko. Miala tsiny ry Laza. Ndany sera ndeha fa manao azafady. De tsy orona ndray zany le ty e. Fa ahoana ndry ity ry Mevatiana? Ka ny tena marina Tsy marary izany aho fa te hahita anao fotsiny. Ka tsy tokony hanao an'izao mihitsy ndry e! Ao ivelany ao izao misy olona tena marary nefa. Dia omenao tsiny aho ve izany? Aleo manao fotoana tsika dia miresaka tsara fa ndana aloha mody izao. Dia rahoviana izany? Aleo rafakapitso dia ento volana. Tandremo ary an! Ndry izao mandany vola fotsiny eto an! Nga moa misy an'izany? Tsy mety atao trosa angaha aloha e! Hum! Bedin'ny lehibe amin'izany aho ko! Ndana ary aloha moa dia amin'ny manaraka e! Rafakapitso an! Eny e! Tena diso kajy indray aho tamin'ity le aza. Ody ô! Mandrosoa retsy a! Manao ahoana ny Ranoro? Ee, efa hoe esory ny kapa vao miditra rehefa aty amin'ny efitra ambany. Efitra masina ange ity e! Angaha aloha tsy eo Mivatiana e? Nandeha nivoaboaka any izy teo. Fa ahoana? Ka saika hanatitra an'ity sy ity fotsiny aho fa hitan'i Laza ilay izy hoe very omaly iny dia nentiny. Hay kosa, misaotra anareo izany e! Tsisy fisaorana re ry Neny Ranoro a! Izay no mampiara-monina e! Ary aiza ny rano tao anatiny? Humm, ratsina kosa ko! Izay ary efa mba namerina an'iny sy iny iny. Ee, vazivazy re izany ry Volana a! Dia nanafatry Laza hoe fitiavana an-janakareo daholo hono izany. Inona? Ary tsy mahay miaina mihitsy iny anadahandry iny a! Tezitra mihitsy ny masony. Mila manao ny sorony tsika raha tsy izany hahita loza iny anadahandry iny. Tsy azoko. Fa angaha tsy notantarain'i Andry ny famingavinganana nataony ahy omaly e? Le teny Antanimangahazo ve? Inona aloha no idiran'ny sorona amin'izany zavatra tsisy dikany izany e? Tsy dia misy dikany ahoana? Ny mpanompon'ny masina tsy azo tsiratsiraina izany. Zao a! Mila entin-dry aty daholo ze zava-baovao any amin-dry rehetra any. De akoholahy mena iray a ary bonbon gasy. Hafahafa koa izany ko! Efa miomana any ange ny varatra hilatsaka aminy e! Ka raha tian-dry ho velona ny anadahin-dry de tanterao ireo. Zay mantsy no hampihantona an'le izy. Ary aleo ary aloha izany aho handeha e! Zay hoa! Tena tsy rariny mihitsy izany ataon'ilay ramatoa iny izany. Inona intsony moa no azontsika atao amin'izany ry Laza a? Humm. Tena tsy mety kosa aloha ry Volana a. Dia nomen-dry azy daholo ve izany ny notakiany retraretra? Ka afaka haninona moa e? An? Tena very aho ko mpiadiko marina mafy. Vavy a! Mba mieritreritra ihany ve ndry sa efa voan'ny odiny ratsy ny olona e? Aiza dia fetsifetsen'ny olona fotsiny amin'izao? Any izao izy miloaka henan'akoho mafilotra. Tsiky ity jereo ange! Toa za indray ary no omeny lahy tsiny e! Nefa elah ihany no nahatonga an'izao. Raha tsy nifamaly tamin-dRanoro tany an-tsaha tany izao elah tsy nisy an'izao zavatra nitranga izao mihitsy. Dia diso kosa ve aloha raha ny tian-janany e! Ndry mihitsy no tena diso. Efa miteny aho hoe mba ampiresao ahy ny meva tiana. Tena tsy raharahin-dry mihitsy aho. Ko tsy tia an'lah hono izy k'inona ihany? Dia iza izany no diso? I Meva tiana tsy tia ahy indray izany no diso sa Ranoro mpamosavy? Mba moramora ihany aloha ity vava sao dia misy maheno e! Ka marina anie izany e! Sa za indray izany no diso? Ny fon'lah adaladala efa tsy tiana mbola misisika ihany. Ka tsy eo amin-dry marina ny toerana ko! Fa za aloha tena tsy manaiky an'iny akoho mpiadiko lasa any iny e! Zao dia zao aho dia andeha ho any. Te hilatsaha-potaka? Hum! Tsy matahotra an'izany varatra varatra izany aho, ko raha tsy izy no Andriamanitrako. Oh, oay lety e! Hum! Izay ny an'lah, sarotra tenenina. Tsy maninona ve za? Fampitandremana iny fa mahaiza mipetraka. Aa! Tsy izany, saika nidantsa-baratra izy fa tsy nahahovoka. Ee, ataoko mahalala ny anarako iny. Laza! Iny no maha be mpamosavy eto an-tanàna eto. Aza manao an'izany ho ahy fa raha maneno maneno any anie elah dia ahoana ny amiko e? Ka ny akohako ahoana? Ka iza ary no tian'lah e? Za sa ny akohan'lah? Volana, tsy hanaiky an'izao foana izany isika. Mahery ange hoa ny hodin-dRanoro ry Laza e! Eny e! Aleo ary aho aloha tsy ho any e. Nefa tadidio fa fahavaloko iny ramatoa iny manomboka androany. Mba tsy dia ela kosa ny fampivavahana androany izany dia nirava an! Ilay miaraka amin-dry mihitsy angamba no mahatonga an'izany. Aiza koa e! Ao e! Midira aloha ato anaty fiara. Tena izay indray aho vao niditra am-piangonana tamin'ity taona ity an! Izany ve? Hiaraka amiko foana amin'izay izany volana e? Ie, hitako mahazo aim-panahy vaovao mihitsy aho ilay mivavaka ko. Ary maninona aloha isika raha mandeha amin'izay e? Oadray! Azafady fa variana be aho. Fa inona hoa no mahavariana an'i Dokotera Fetra e? Aa ka! Fa naninona marina ry aloha no tsy tonga tamin'ilay fotoanantsika sy ry Meva tiana e? Fotoana? Inona koa izany? Marina raha mba misy fantatro ny momba an'izany? Ary mpandainga koa izany iny an! Lazainy fa kamo hono ndry. Hum! Tena tsy nilaza an'izany tamiko mihitsy izy ka! Ary ny lalana koa aloha jerena sao dia hivarina any an-kady e! Loza anao mijery ahy fotsiny. Hum! Tena aleo aloha ajanoko mihitsy ity. Fa maninona kay? Ngala ny lasantsy? Zao angamba ry volana no fotoana voatendry hilazako aminao ze koboniko asa mireratra amin'izay ah. F'inona izany ry Fetra? Mino aho fa fantatrao ihany saingy fombanareo vehivavy le mody fanina kely rehefa ohatr'izao e. Maninona koa raha tonga dia lazainy izay tiana lazaina e? Vehivavy indray ve no omena tsiny? Ahoana re izany e? Hum, tamin'izaho nahita anao voalohany dia tsapako hafa mihitsy ny fitoboky ny foko e. Tazomiko harery anefa izany fa soa fahatairana fotsiny. Hum, fotoana maro anefa izay mbola tsy levona ihany. Dia izany hery hafahafa ato anatiko izany no manosika ahy hilaza hoe. Tiako ianao ry volana. Fa, fa nga tsy. Hum, maninona? Fa nga tsy meva tiana ny miaraka aminao? Aa, namana fotsiny. Ahay! Volana, ary ahoana ny ao am-ponao? Ka, ka za nge. Aa, aleo aloha aho hieritreritra ka. Na dia tsy hiteny aza anie ianao dia efa fantatro e! Aza mampijaly tena fa tonga dia lazao izay ao am-ponao re e! Fetra a! Za koa tia anao. Kivy aho e, tena leo aho marina e. Fa inona ihany izao ry Meva a? Kivy aho ary Neny a. Edrey, kivy ahoana e? Ka tsy miraika amiko mihitsy ange Fetra e. Edrey, k'nareo roa aza efa hitako misary zoro hatraiza hatraiza ko tsy miraika ahoana e? Eny e! Fa tsy misy resaka fitiavana izany no resahany amiko ankoatry ny fitiavana ny hanin-kotrana sy ny tontolo ety ambanivohitra. Ohatran'ny hoe aleo ny hanin-kotrana toy izay za. K'raha tsy inona retsiko. K'zaniko! Angamba kosa tsy naharahan-dry mihitsy ny torohevitra nomeko ka. Neny ve tsy mahita hoe efa niova ahy e! Efa nafoiko anareo daholo ny tokony anjara-parakoko, ny fiteny tsy mendrika, ny akanjo nisolokianareo tany amin'ny kiala volana no efa nanaovako, fa vao mainka ohatry ny tsy rototra izany mihitsy ny fetra. Mety tony akanjo tony koa angamba ny manaratsy vintana ka! Edrey! Vao azo ireny dia efa namasiniko f'ndry ve ahoana e! Tsy hitako intsony izay hevitra nefa ny fitiavako miha-miredareda andro aman'alina. Ka manina re tsy Randria mihitsy no milaza aminy a! An? Hum, aza dia manoro vohana ry Neny a! Ohatray. Raha sanatria mandà izy tsy vao maika loza ny hanjo ahy. Oainina be amin'izany aho ko! Ka aty ara misy hevitra farany e! Ary hitako fa hahomby. Shii! Misy an'izany koa rangako izao nareo vao miteny. Dia inona izao izany? Ody fitia. Humm! Tsy an'izany aho ko! Fitiavana madio no tiako omena anazy fa tsy izany. Aza miaingitraingitra ho ahy ndriko. Ny olona avy lavitra aza re tsy midodododo maka aty noho ny ody maherintsika ko. Maika fa ny ato an-trano indray ve no tsy ho karakaraina? Aoka ihany amin'izao ry neny ka! Za ve tadiavinareo hivoaka alina e? Maninona anefa izany e? Aa! Mila miala amin'izao tontolo feno faneriterena izao tsika, sady asa soa amin'ny mpiara-belona koa. Asa soa ahoana koa e? Ka itsika no mitondra filaminana ety e! Manafay an'izay tiatia maizina. Hum! Hosory kely amin'ity menaka ity ny sandrin-driko. Ka. Ao retsy fa tsy mi. Mafinaritra mihitsy rehefa ohatran'izao ny fiainana. Samia mihinana sy misotro fa laniko eto reto a! Aza dia manao sesikombo re ry Laza a! Any kanjo e! Afaka manampy ary tsika raha mbola tsy ampy ireo. Lanona no tiako. Sa tsy izany ry valy a! Ao asio dombera kely mihitsy aloha fa tsy. Ao ary e! Ary le bononoka sao dia alaiko? Atao inona eto koa izany e? Tonga dia ario any dia omeo ny biby fiompy fa tsisy ilana an'izany. Oadray! Eto aty fa tiako izany. Andraso vetivety ary fa alaiko e! Tena azafady rangahy. Hay ve nareo tia an'ireny e? Oadray! Miala tsiny fa ohatran'ny hoe nareo ilay biby fiompy voalaza teo ko. Ity, ity e, dia ity ny tantely hinanana azy. Aleo rangaha ampiany ity revy ity fa toa mbola tsy ao tsara anie izy izany e! Hay! Tsy aleo ve tonga dia any dia any e? Aleo i Volana no ho any sady misy resaka tiako atao aminao manokana ny tena marina. Ity ny vola ry bavy dia vidio any izay tandrifa mety a! Sao dia. Aa! Tsy maninona fa ianao foana kosa ve no hiantoka e! Zay ary aloha fa lasa aho e! Hay, alefaso ary ny resaka se e! Ee, raha ny fijeriko aloha dia hitako tena mifankatia ianao sy Bavy saingy ahoana Meva tiana? An? Inona ity se lazaina? He, mino aho fa fantatrao hoe tia anao izy an! Hitakitako amin'ny fihetsiny ihany aloha saingy Aza matahotra izay fa tsy hanadala ny anabaviny sy ahy fa fitiavana marina no iarahako aminy e! Ka tsy any ange le olana Ravaly e! Fa ahoana e? Mila mifanampy tsika, raha fantatr'i Meva Tiana mantsy hoe miaraka ianao sy Volana dia mety hanakorotana izy, ka zao. Hoe ahoana? Hoe ahoana? Ampianao aho hisarika ny fony ity anah. Hum. Raha mbola tia anao mantsy izy dia tsy maintsy hialona ny volana nefa hainao ihany ny vokatry ny fialonana ko. F'angaha tia se moa izy iny e? Aiza ary ianao izany? Angaha tsy arakao mihitsy ireny tany amin'ny toeram-pitsaboana ireny e? Hay ve e? Ee! Dia ahoana ary ny paika e? Ao koa izao no mbola mampieritreritra ahy ko. Hum. Ah, zao, mahita hevitra ary aho e. Inona le hevitra? Hiaraka any an-drenivohitra isika sy Valy dia ho entintsika izy dia. He, efa arako. Raikitra izany ka. Izao ary e, hanomana fotoana aho dia hanainga isika. Ah, anio kely an'iny bononoky iny ihany aloha aho fa ohatran'ny tena taraiky be i Volanako no. Ataovy tsara ary letsy valin'ireto ny lanonana fa tsy tonga namana vao mavomavo a! Tena kolo ty mba mifalia a! Ty ange ny tompon'izao lanonana izao e! Mandehana mitsinjaka! Kay! Ary aza atositosika ary ty fa hay koa! Ka tena mihanahana ohatran'ny gana! Aleo atomboka amin'izay ny fanamasinana fa tsy mainka ahy aza! Eh! Mangina aloha tenisany e! Eh! Efa hoe mangina hoa! Aleo hamasinintsika amin'izay ikala ratsy ity f'za koa mainka hihaza. Ka za koa sady mainka hilalao ko. Sakaizanay tena manomboka androany. Mandohalika haingana fa tsy mainka hilalao indray ve e? Alefaso haingana ary ity fa aza be resaka eo a! Masina, masina, masina hozy izy, masina hozy izy. Any ianareo razambe tompon-tanindrazana, avia manatrika, avia manoloana. Eh, zay mihitsy azo alonalona mahafinaritra mangatsiatsiaka izao. Eh, Iketa-meva no anarana masina isalorany ity. Dia arahabaina koa tena fa tena no mpisorona handimby ahy. Mihorakoraka ry le tsy vanona reto a! Hikororoka lavenimpotsy sy handatsaka ahy ny tena fa mialohan'izany aloha dia ataovy ny voady amam-pahendrena. Tena variana taty amitry volana koa ka tsy tsaroako hatramin'ny andro maizina intsony. Sasak'alina ity mbola ety an-dalana ihany an! Solofa nitondra fiara e! Ndry! Ary me mandre horakoraka zany an! Inona izany? Tena irony andafy andrefana ny tokotanim-pasana irony misy olona mitangorongorona misarakorako volo. Marina tsy mpamosavy ireo. Inona re no ataoko e? Za nefa tsy maintsy ho eny. Ô reto a! Inona e? Hitan'i Tenisa ve iny fiara manatona aty iny e? He! Ah! Misy azy e! Jereo, jereo! Inona e? Eh, ataontsika tsy afa-bela iny androany! Miara-mirona ry Kalahiny e! Nosy ty marina! Mirohotra mijanà daholo ireto mpamosavy tsy vanona ireto. Aiza re no alehako e? Inona reto a! Andraso reto e! Aza avela handositra e! Eny, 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 io a! Mba manao ahoana ary izay ilay voly anana kely ato an-tsaha ato? 2 andro aho izay tsy afaka naka aty raha tsy nanao fananiana mihitsy androany andeha hanondraka aty. Odre! Fa tsy fiaran'ny fetra ve itsy mitsongoloka amoron-dalana itsy? Oay! Fa misy inona ary? Aleo hanatonana. Tena tsy misy olona. Fa inona ary no nanjo an'i Valy? Raha ny fijeriko an'izao aloha tsy fiara najanona ity fa nisy korontana teto. Hum. Aleo jerena ny manodidina sao mba ahitana ny marina. Aleo aty anilany ankavanana aty no jerena fa ny varavarana ankavanan'ny fiara ity misokatra. Ah! Oadray! Tena misy olona mitsirary ry amorom-parihy ry! Marina ratsy fetra io. Ô ry Fetra! Fetra! Ô ry Valy a! Valy! Fa ahoana e? Raha tsy atao valy koa ve rangahy nareo dia tsy taitra mihitsy le. Fa aiza zany e? Fa aiza ahoana fa eto a Madagasikara ko. Aa mitsangàna aloha dia andà hiakatra ary ambony ary. Fa inona no nahazo anareo taty? Henjana be ry Laza. Nifanena tamin'ny andiana mpamosavy ange alina e. Andiana mpamosavy? Aa, midira aloha anaty fiara dia hazavao tsara ny zavatra nahazo anareo. Ndao anaty fiara ary fa ho tantaraiko an'se e. Henjana be marina izany a! Zo ihany aza fa nay niala. Isaorana an'Andriamanitra aloha fa mba ny fiara no sovaliny fa tsy za e! Saika nanaraka hatramin'ny aina. Soa ihany aloha nareo fa tsy latsaka tao anatin'io farihy be io. Tena marina izany. Efa teo amorony kely teo ange nareo no hitako iny e. Tena misaotra an'i Sery Laza. Aa, tsy misy tokony hisaorana izany. Za ange tsy nanavotra anareo teo an-tanan'ny mpamosavy e. Fa za hoa mieritreritra hoe mety Ranoro no ao ambadik'izao a. Ranoro? Fa iza izany? Ramatoa malaza mahery ody eto an-tanàna izay izy, renin'i Mevatiana. Fa angaha mpilalao ody ireny? He, ny reniny aloha fa tsy ny zanany a. Dia mety izy sy ny tariny izany ireny hitako alina ireny a. Mba tiako hita izany ramatoa izany ry se. Any izy any. Ramatoa kizitim-belona izay izy, ny endriny dia efa ahafantarana hoe he ohatrohatran'ny mpamosavy izay izy ko. Ary halan'i se mihitsy ange izy izany e! Za sy izany anie ka sakay sy maso mihitsy e! Dia hono hoa, dia ny olon-drehetra izany efa mahalala hoe mpamosavy le Ranoro? Henoko marimarina fa ohatrany voany be manaiky koa ange le olona dia tsy misy sahy manohatra e! Mety efa namany koa ny betsaka. Tena zay no maharatsy an'le tany lavitra andriana a! Zany ramatoa zany ange ka manao didin'ny be sandriny fotsiny eto amin'ny tanàna eto, ze manembatsembana ny fiainany de rahonany handatsaham-baratra. Zany ve? Aa! Za zao efa saika tratrany mihitsy, ary tena efa tratrany mihitsy kay ko! Ary mba tsy rariny kosa izany e! Mila miady tsika raha izany. Za aloha efa vonona ka! Maika efa misy namana tonga de raikitra izao hehe! Fa hono hoa? Nareo teo ve aloha tsy de naninona? Aa efa tsy naninona aho ka! Hay! Za fotsiny no tara any am-piasana androany zoko. Andehana ary aloha raha handeha e! Za koa mbola handeha hanondra-kanana kely ery an-tsaha iry. Eny ary e! Mazotoa a! Ee, isika rehetra! Volana. Fetra, nga ianao tsy niasa? Nendry koa izany. Ny arahaba tsy vita fa ny fanontaniana no asesika mialoha. Nga moa nareo dokotera itony tsy salama lalandava e? Raha mba fantatry ndry mantsy an. Efa fantatro ka. Notantarain'i Laza tamiko tamin'izaho nanatitra sakafo atoandro tary ambany aloka. Hay ambany aloka ny anaran'iny toerana iny e? Ahoana koa ny alalahanao aloha hoe ety ahy e? Hum. Nandalo teny aminareo teny aho vao avy tany am-piasana dia ilay ramatoa nanamangahazo teo andrefan-tranonareo no nanoro ahy hoe mikarakara tany Tsaonjo aty ndry. Makalo aina dia aleo ataoko indray fa hitako efa vizana ndry izany. Ianao izao koa ve dia hahay rarahana tambanivohitra re ry Fetra fa tsy e! Isika kosa ange natao hifanampy e! Atorotoroy ahy fotsiny hoe atao aiza ny tany nandavahana an'itony. Ary toa miza ndry fotsiny ange ahy e! Angonina aiza hoa ny tany avy eto amin'ireto lavatsonjy ireto? Kay nareo avy any an-drenivohitra itony mba mampime rehefa aty ambanivohitra. Tsy angonin'izany ireo. Aravina ohatran'izao aho aty amin'ilay tany mbola tsy voalavaka fotsiny. Hay ve! Haiko ihany ange izany fa za fotsiny mody fanina e! Izy! Tratra indray dia minala ho aininy eo. Ndry koa! Ndry! Fa tsy Mevatiana ve iny saika hanatona tety iny dia vao nahita antsika dia niverina? Mevatiana! Aa! Aleo aloha enjehako. Mevatiana! Mevatiana! Andraso aho e! Fa maika ho aiza ary ndry e! Hitako ihany ange ndry na dia hiafina ato aza e! Fa maninona ndry e? Mba jereo moa aho e! Ndry, ary toa manganohano ny mason-dry. Fa maninona hoa ndry no mitomany e? Humm, tsy maninona ka. Tsy avelako ndry raha tsy milaza amiko ny anton'izao. Dia mbola tsy tsapanao ihany ve? Ny inona ry Mevatiana? Efa fantatrao hoe tia anao aho nefa tsy rarahianao mihitsy. Mevatiana, tsy tia anao ve aho dia hanenjika anao ohatr'izao e? Raha tsy tia anao aho, avelako ianao fa matoa manaraka anao aho dia tia anao. Volana ny tianao e! Ka ny anay sy Volana ange fitiavana hafa mihitsy e! Eny e! Aleo handefa zano adala. Meva Tiana, any ange ka misy olona tena tia an-dry e! Aa, avelao handeha hoa e! Meva Tiana, marina ange izany tenin'i Volana izany e! Raha mahatsapa tena ho mijaly ndry an, any koa misy olona toa an-dry. Raha mahatsapa tena ho tsy rarahiny ndry an, any koa misy mankata-pijery fa ho dindry tsy hita fotsiny. Ok izay e! Aleo handefitra. Harena tokantranonareo. Ary aleo handeha amin'izay ka! Oadray! Tena tsy tana izy marina! Tsy voalaza taminy akory Laza. Dia ahoana ny atao ry Fetra raha sanatria ka mamoy fo any iny an? Aleo entina am-bavaka e! Meva Tiana a! Efa masaka ange ny mangahazo raha ina ndriko e! Ndry manko tsy nahinam-bary teoko. Fa ina raha mahavariana andriko eto an-davarangana eto e! F'inona nahazo andriko no toa malomalok'endrika tsy ohatry ny isan'andro e? Sa tsy ampy torimaso? Neny a! Ahoana e? Tsy hanara-dia anao indray aho ka. Ohatra e? Tananao irery ny hodinao. F'inona no nahatonga an-dry hiteny an'izany e? Sa iza no nandeha amin'ny sain-dry tany? Ah! Rehefa nandinika sy namakafaka dia aleo amin'izao e! Aiza ve ka! Vao indray alina dia efa reny ny zava-bita. Sady hifetra ange iny nenjehantsika alina iny e! Mitady hivadika zany ndry? Vao alina ange ndry no vita fanekena e! Sady angaha tsy tian-dry indray le Fetra e! Tsy te ho vadin'ny dokotera ve izato zanako vavy e! Tsy te hisompatra ny anjaran'ny hafa ry Neny a! Aleo miezaka mampionon-tena na dia tia aza e! Fa nisy inona loatra ry Meva a! Ka, ka volana ange ry Neny no tian'i Fetra e! Aa! Iza no nahalalan-driko an'izany? Ny masoko mihitsy no nahita azy roa e! Ee, mangina aloha fa aza mitomany e! Matoa ndry mitomany an, dia tena mbola tian-dry izy. Aza mampijaly tena retsy a! Ka inona ara ny ataoko e? Sa mijaly izao ihany? Aleoko mijanona hiadanan'ny hafa toy izay mijaly hampahory ny hafa. Te ho afaka ry Neny a! Ee, tara loatra e! Ohatra e! Ny hanalana amin'izany koa ve dia tsy ho hainao f'ianao koa izany? Ny masina tsy azo ivazivaziana ry Meva a! Rehefa eny dia eny! Dia inona anefa no ataonareo rehefa hitokona tsotr'izao aho e? Tsy hain-dry marina izany ody mahery. Andry, tsy rariny kosa izany e! Ee, mahereza retsy f'ndry no handimby ahy amin'ity raharaha manga ity a! Ko raha atoronao ahy dieny izao aho raha momba an'ireo ody maro lalaovinao ireo e! Fa angaha kosa dia irindry ho faty sahady za ty e! Za kosa ve dia hieritreritra an'izany fa neny koa. Eny e! Ao fa atoroko an-dry miandalana ihany izany e! Raha azoko ao aloha ny fomba fampiasana an'ireo ody ireo. Ze elako amin'ity asan'ny maizina ity no ataoko voalohany. Afaka mandroso ve aho? Mandrosoa dia mipetrapetraha fa izao ny aty aminay e! Misaotra e! Miala tsiny aloha fa tonga harivariva e! Aa tsy maninona ka! Ary angaha ndry irery no ato aminareo? Ie! Neninay iny nifanena taminao teny an-tokotany iny andeha hanatitra potikanina ho an'ny kisoan'olona ery andrefana ery. Hay iny neninao iny? Ie! Tena marina ihany le nolazain'i Laza. Vao jerena amin'ny endriny hoy izy le ramatoa dia efa fantatra hoe olona mpilalao ody. Fa inona ny anton-dianao io ry dokotera? Sao dia tratra maizina aty eo ty ianao e! Fa ndry marina ve aloha tsy malahelo tsony e! Ee, aleo aloha izany ho any izany resaka izany ry Dokotera Fetra a. Aoka aloha izay le dokotera e! Nga misy an'izany dokotera izany indray? Isika ange mpinamana foana e! Za ary saika hilaza amin-dry sao hiaraka amiko any an-drenivohitra ndry rahampitso? Izany? Ah! Andeha raha ho entinao ka! Sady za mbola tsy tany mihitsy. Nefa rahoviana aloha mody e? Rahampitso hariva ihany ka! Tsy hariva be a! Aa manatitra zavatra kely fotsiny tsika dia mody e! Hay! Fa hono aho tena marina ve aloha izany fa sao dia misangisangy ity ianao e? Eny hoa tena marina izany! Izany ange no alehako aty e! Hoa dia mandeha aza amiko! Avelan'ny neninareo ve? Mino aho aloha fa avelany e! Ao fa za indray mandamina an'izany e! Eny ary e! Izay ary aloha fa handeha aho e! Miomàna fa alaiko eo ndry raha maraina a! Tsy miantoka n'inon'inona moa izany? Inona moa ny etoan-dry eo e! Tsy miantoka re e! Misaotra ary e! Tsy misy fisaorana. Velomy Mevatiana! Velomy Fetra ma. Tena tia tanteraka Mevatiana. Jamba tamiko loatra izy ka tsy manontany akory ny olona hiaraka aminay rahampitso. Tsy niala teo am-baravarana nitazana ahy izy mandra-pidifiko aty ambadiky ny tamboho gasy aty. Ndrii! Eo an-davarangana indray izy no manofahofa sandry manao faratazana ahy. Humm! Fantatro loatra ny fitiavanao nefa indrisy e! Laza angamba no anjaranao. Dia ahoana ry Mevatiana? Tsara ilay any an-drenivohitra e? Ee, mahafinaritra ka! Rehefa miala amin'ilay toerana mahazatra koa ange dia ohatry ny mahazo fiainam-baovao e! Ka ohatran'ny ahoana aloha izany fiainam-baovao an-dry izany kosa e? Sa hanaiky ny fitiavako amin'izay? Zay indray! Ajanony any izany ry Laza fa mandreraka ka! Andray kosa! Mandreraka ahoana indray koa e? Angaha moa isika mandeha tongotra? Ah! Lamino aloha ry Laza, rehefa hoe ajanona aloha izany resaka izany dia mba ajanona kosa e! Aa! Nareo kosa rangaha! Humm! Sady mbola tsy te hivika amin'izany fitiavana izany mihitsy aho izao e! Hitan'se izany e! Dia inona izany no resahana analana lalana raha izany ka? Raha nampoiziko hiaraka amin'i Fetra taty ianao no naleoko nijanona tany an-tanàna. Aiza ve ka, na mandroso na miverina tsy misy resaka ankoatran'izany no miloaka ny vavanao. Fitiavako anao. Humm! Dia aleoko mangina e! Oay! Ajanony kely hoe ry Fetra! Fa misy inona e? Ny andro ity me maizina fa aleo mividy voanjobory eto fa sao tsy misy laoka any an-trano any ko. Any aloha any koa mety tsy misy mpivarotra intsony. Hay, vidio haingana ary e! Tena tratra alina aty marina. Mbola lavitra ihany iny lalana mitsofoka mankany amintsika iny an! Hum, aza matahotra ndry fa tsy maintsy tonga any tsika e! Raha tsy matimaty izao ny fiara ohatr'izao efa tonga. Fa maninona no tsy ny fiaranao koa no nentina fa ty e? Ka simba ange le izy tamin'le za nenjehan'ny mpamosavy iny e! Hum, velomy amin'izay ny fiara dia andao hiala eto. Lety e! Manondrana indray ity. Fa ahoana e? Ka ah, aleo aloha jereko mihitsy ka. Fa nga tena tsy afaka mihitsy e? Eny hoa! Tena taraiky ity ry Laza a! Tsy Taraiky ahoana koa ry Fetra? Tsy arakaraky ny nieritreretantsika azy e! Le tany aloha tany zany natao mody simba fa ty vao tena simba ve? Moramora ihany aloha sao henon'i Mevatiana ry se a! Apetraho anaty fiara aloha iny voanjoborin'i se iny dia mba atoseho aloha fa za hiezaka melona ihany. Ao ary e! Mandeha ve e? Aleo za rangahy hiditra amin'izay fa lasa amin'izay io amin'ny fidinana eo a! Andramo ange e! Zay! Misaotra an'Andriamanitra. Maninona raha arehatra amin'izay ny jiro fa efa maizina e? Tsy mijanona intsony tsika raha tsy any tanàna. re no hitranga fa sanatria habetsehan'i Neny ny ody mahery. Aleo misoroka ka. Mba ajanony eto ary Fetra a! Fa ajanona ahoana e? Mbola tsy tonga ange tsika e! Ka atsy ange misy lalana manivaka akaiky amiko e! Ah, aleo kosa etsy alohaloha kely etsy dia dia mba miaraka tsika sy ndry. Za ange tsy matahotra ry Laza e! Aleo zay hiala eto re ry Fetra a! Ah, eny ary e! Mailomailoa ihany fa be mpamosavy iny lalana iny a! Hehehehe, zay ange tompon-tanàna ry Fetra e! Zay fa veloma e! Veloma ary e! Arovy tsara iny zanak'olona iny ry Laza a! Ah, mba andraso re ry Mevatiana fa inona ary ity? Lalana iraisan'izao ihany dia nga moa tsy henondry ny tenin'i Fetra teo? Laza, miangavy anao aho aza manaraka ahy ianao. Fa dia nahoana loatra kosa e? Hanaraka anao aho na tsy ho tia mandrakizay aza ianao. Tsy maintsy miaro anao aho androany alina. Raha mba fantatrao mantsy. Fa inona no mahatonga an-dry taredretra any aoriana any koa e? Avia aty alohako aty ka! Ndry! Ah, lasa aiza indray izy teo? Mevatiana! Mevatiana! Aiza ndry teo e? Hay tena androany ana tena androany e! Daortia! Dia efa lasa lavitra be sahady koa ary ve izay ireny e? Tahaka izay rangahy tsy nanaraka taty fa rahampitso vao nateriny ity voanjobory nilaza adinony tao anaty fiara ity e! Vonjeo e! Vonjeo! Ah! Toa nisy niantso vonjeo teo an! Nisy niantso vonjeo teo! Marina raha tsy feo an'i Laza! Aleo pihany ity lampe de poche ity dia. Somary hanatona an'i Zenevin'ilay feo teo. Tena misy aloka mandeha ery anaty bozaka ery. Marina tsy lazo io soavalin'ny mpamosavy tsy vanona io. Ary aiza Mivatiana? Loso ty. Dia inona ny ataoko? Tsy maintsy manavotra an'i Laza aho. Andriamanitro, ampio aho. Ireto voanjobory ireto no ampiasaiko hitorahako an'ilay tsy vanona io. Inona an'ity tatazo? Tena tsy voa marina. Aleo torahana indray e. Ny voanjobory koa reto mbola betsaka. Mbola betsaka reto rangahy. Maromaro mihitsy indray alefako rangahy. Zay. Iny fa voa. Ary aleo amin'izay anatonana. Tonga dia fatorako amin'ireto bozaka ireto aloha ity fa sao mahatsiaro tena eo ka hanahirana ahy. Laza! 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 Hum! Hum! Aleo haingana hoentina any anaty fiara fa sao haninona ho haninona eto. Aiza moa ilay voanjobory teo fa sao mbola misy naman'ilay mpamosavy io any ho any ka. Ary, ary Mevatiana ary mba lasa aiza e? Dokotera, dokotera, azafady ange, aiza kay dokotera Fetra? Ay, misaotra. Fetra, nanahoana lahy zao? Tsy misy mampanahy ka, reraka be fotsiny. Ndry koa aloha mba mitonia fa aza dia mikoropatropaka be ohatr'izao e! Ny mbola mahalasa ny saiko izao dia hoe aiza i Mevatiana? Ka loza ange e! Fa ahoana ry Volana? I Mevatiana ange ka tratran'ny fokonolona nifatotra tery Bebozaka e! An? Lazainy fa mpamosavy maraina hono dia dia nitaritarihany zareo eny an-tanàna. Dia dia ndao avonjena haingana ry Fetra fa matin'ny fitsaram-bahoaka ao ange ny namako e! Dia tena tena tsy nampoiziko. Aa! Aza lozana mihanahana fotsiny eo e! Fa tsy nampoizina amin'ny ahoana? Aa! Any an-dalana izany resahako amin-dry fa andana andraso anaty fiara fa andeha hiteny amin'ny dokotera namako vetivety fotsiny aho. Aa! Ary ampahafantarina an'i Laza ve aloha? Ndry ve adala e! Haingana ary ianao e! Kay. Ah, ay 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 ay. Tena marary ny lohaliko vao mikofoka kely aho. Za koa resy tory teo ka tsy tsaroako akory hoe aty amin'ny toeram-pitsaboana aho ty. Ndre. Ary misy marary vao tonga koa anie itsy amin'ny fandriana ampitako itsy izany e! Ee, tamin'izaho mbola tsy rendrika mantsy tsy nisy olona teo. Ah! O! O! Oay! Mevatiana! Mevatiana! Lasa! Mifona lasa! Fa maninona ndry? Za ange no nahatonga anao ohatr'izao e! Hatramin'izay za foana no nampijaly anao. Mamelà ry lasa diso aho. Mamela an-dry aho. Tsy mampiova ny fitiavako an-dry ireny retraretra ireny ka. Misaotra e! Eny fa na dia hamoizako ny aiko aza ange e! Tamin'ireny zava-niseho rehetra ireny dia tsapako ho tena tia ahy ianao fa izaho no adala nitady ny tsy mila. Tia anao koa ary lasa. Aha! Zany ve ry Mevatiana? Tia anah ihany ianao. Tanteraka ihany ny faniriako. Te hibitaka nefa indrisy. Tsy afa-mikofoka aho eto. Raiso ny tanako rahavako. Dia ity tokoa moa izany no mba sehatra nifandraisantsika e! Ao fa mandrakizay isika tsy hisaraka intsony. Izany an! Sempotra ary lasa mihakely ny heriko. Manjavona ny masoko. Mevatiana! Mevatiana ah! Oay! Tsy nihetsika intsony izy marina! Dokotera! Dokotera! Nareo ve marenina e? Ah! Mevatiana, maheno ahy ve ndry? Mba mifohaza moa! Moka moa saina ny ranonorana. Mafy ange zao e. Efa hatramin'ny atoandro ange ianao izao no toa mahafona e. Eh mafy ho ahy e. Sady soa harary eto ty ianao e, ok re zay e. Eny e, mafy anie izao e. Ampionony eo aloha izy ry reto fa aleo aho hidina atsy amin-dry zareo miandry faty ah. Ary lasa ve mankaty ihany? Ohatran'ny mahare feo anie mantsy. Ie, ao izy fa tsy haiko ny fefena tsy ho aty ko. Mba araho maso ihany fa sao maninomaninona aty izy amin'iny toe-batany mbola marefo iny. Eny ary e. Nendranono a! Ie. Tsy aleo ve hizarana kafe amin'izay ny olona? Mba ataovy re izany rankizy a! Volana a! Avia aloha ndry aty ho resahako e! Ahoana izay ry Nendranono? Za daholo retsy ny fototr'izao rehetra rehetra izao a! Olona tsy mendrika ny ho velona aho e! Tokony za no maty fa tsy meva tiana re tsy ry Volana a! Trano raraka tsy azo raofina intsony re izany ry Nendranono a! Ny tokony ataonao izao dia miala amin'ny fomba ratsy fanaonao. Ka tsy afaka tsony ange ary volana e! Efa voafatotra re ahy e! Izao no, minoa an'Andriamanitra dia ho voavaha ny fatoranao. Andriamanitra? Andao tsika hivavaka hangataka amin'i Jesoa Kristy Zanak'Andriamanitra mba hanafaka anao amin'ny asan'ny maizina. Volana, efa akaiky ange ny ora e! Minitra vitsy sisa dia hihetsika aho. Mandehana mitady menakosy na voanjobory. Aa, tsia an! Oay! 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 Maninona ny an-dRanoro? An? Sao dia hampidi-doza ry lahy ity fanaovantsika tsinontsinona ny zavatr'olona ity a! Tsy maintsy dorana ireto ody ratsin-dRanoro ireto raha tiana hilamina ny eto an-tanàna e! Ka ny filalaovana an'ireto ange no anton'izao fahafatesan'i Meva tiana izao e! Ary tsy izy irery fa na ireo efa tratra taloha na ireo niharan'ny famosaviana. Dia ahoana? Arehitra amin'izay izany a? Eh! Areheto fa mila afaka amin'ny asan'ny maizina isika sy ny mpiara-monina amintsika. Dia mahay zavatra tokoa ny Malagasy a! Saingy mahay mamono fa tsy mahay mamelona e! Misy kosa aloha ireo manasoa ny mpiara-belona aminy fa tsy ny mpanao ratsy daholo kosa e! Raha mba ho entina hanasoavana daholo mantsy itony dia ngamba ho afaka amin'ny fahantrana amin'izay ity Madagasikara tanindrazantsika ity e! Fa sao dia mbola misy ody hafa tsy may aloha an! Aleo sokafana ihany koa aloha tony boaty tony ka! Ity marina mbola misy vakana a! Ha! Ity koa ary ohatran'ny mbola misy anankiray. Aleo tonga dia atsipy ao anaty afo ao daholo. Oh ry laza! Oh ry laza! Henon'ny CV izany mikikiaka mafy izany. Ohatran'ny ao an-trano ambony ao anie izany e! Andao hoe jerena! Fa misy inona ry reto a? Fa misy inona ry volana a? Bavy a! Ô ry bavy! Fa naninona ndry e? Ary inona koa ity mahazo an'i Neny Ranoro toa mihinjitsinjitra be e? Eh, volana a! Fa naninona ary ndry teo? Satrinao izany e! A? Nahitsiky mody maheriny teo ange Neny Ranoro e! Soa ihany izany fa nodoranay sy Laza ny sampiny raha tsy izany nivadihany teo tsika a! Ary efa mahatsiaro tena ange ilay ramatoa io izany e! Neny Ranoro a! Neny Ranoro! Neny Ranoro! Efa ao tsara ve? Efa ao tsara ve ianao? Ie, misaotra anareo ry reto a! Indrindra fa i Fetra sy Laza nandoro ny samboko fa raha tsy izany angamba efa hivolana indray no nahita faisana teto ko! Hitanareo tsara izao fa matoa vitanay ny nandoro ny sampinao dia tsy mahery izany ny odinao. Meloka aho e! Hifonako aminareo re izany e! Vonona aho hizaka ny saziko e! Izany mihitsy! Ao kosa e! Rehefa mahatsapa tena hoe diso ianao ka ho vonona hiova dia tsara izany re ry Neny Ranoro. Ka hampamono olona ange io e! Aa milamina kosa aloha se e! Marina izany. Hilamina amin'ny ahoana? Tsy milamina amin'izany kosa ary Fetra a! Aleo aho hizaka ny valin'asako fa mba ho fitaratra ho an'ny sisa re e! Fa ny mpanao ratsy dia tsy maintsy mijinja izay nafafiny. Eh! 3 volana sahady izay no nandaozanao anay ry Meva tiana. Dia za irery sisa no ety, miseto mangina mametsovetso ny amintsika roa. Raha mba teto mantsy ianao a! Na ny zava-maniry maina aza hanjary maitso mavana. Izao anefa na ny voninkazo somamela ambony aza toa malazo sady ringitra. Zava-poana avokoa ny manodidina rehetra fa na ny saiko na ny foko na ny fanahiko dia lasa any aminao avokoa. Tena raha izao no mitohy, mety ho lasa adala eto aho. Aa. Aleo aloha mba jerena ity taratasy fanasana ny amin'ny fanambadian'i Fetra sy Volana ity. Ah! Efa manambady daholo ity ny mpiray tampo amiko. Za irery sisa no tavela eto. Eh! Sambatra ry zareo eo anilan'ity ny avy. Andriamanitro ô! Nahoana loatra re aho no dia izao no mba anjara nomenao ahy e? Moa misy olona solo an'i Meva tiana ve andrian'ny foko? Zao vao tena fantatro fa tsy ny ody ratsin-dRanoro no mahery indrindra fa ny fitiavana. Io no mitondra ho amin'ny fahasambarana kanefa mampanao ny tsy fanao ihany koa. Mahery ny fitiavana ary tsy misy mahatohatra azy. Record FM nanolotra anao teo. Ody mahery. mahery. Ody mahery. Nosoratan'i Asedimika Ilitsidika. Tantara Komala. Lila, Ralala, Anjariliva, Mponina ary Liva no nanome aina ny tantara. Mandray feo Zima natontosa Dezy. Ody mahery. Ody.